Salamo faha-41. Ho an'ny mpiventira. Salamo nataon'i Davida. Sambatra izay mahatsiaro ny malahelo. Andriamanitra hamonjy azy amin'ny andro fahoriana. Andriamanitra hitandrina sy hiaro azy tsy ho faty. Atao ho sambatra ambonin'ny tany izy. Ary tsy mba atolotrao amin'ny sitrapon'ny fahavalony. Andriamanitra hanohana azy eo ambonin'ny farafara hitsaboana azy. Ny fandriany rehetra eo am-paharariana dia hovanao. Hoy izao Andriamanitro ô, mamindrà fo amiko. Sitrano ny fanahiko, fa efa nanota taminao aho. Ny fahavaloko maniry ahy ho simba ka manao hoe, Rahoviana no ho faty izy, ka ho very ny anarany? Ary raha avy mamangy izy, dia miteny zava-poana. Ny fony mamoha faharatsiana ho an'ny tenany. Mivoaka eny ivelany izy ka milazalaza. Mitakoritsika ahy izay rehetra mankahala ahy. Misaina hanisy ratsy ahy izy. Tena zava-dratsy, hoy izy, no aidina aminy. Ary raha mandry izy, dia tsy hitsangana intsony. Eny, ny sakaizako, izay mahatoky ahy sady nihinana ny haniko. No nanangana ny ombelahin-tongony hamely ahy. Fa Ianao kosa, Andriamanitro, mamindrà fo amiko, ka atsangano aho mba hamaliako azy. Izao no ahafantarako fa mankasitraka ahy Ianao, dia ny tsy anakoran'ny fahavaloko ahy. Ary ny amiko dia manohana ahy amin'ny fahitsiko Ianao, ka mampitoetra ahy eo anatrehanao mandrakizay. Isaorana anie Andriamanitra, Andriamanitry ny Israely, hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Amen dia Amen.